raha mpitondràna to inona no iverinao fa natanterana an'izany hoe tontolo ivelomana mampiadana izany satria zany miainga avy amin'ny tany zay arena voajanahary-tsika voalohany indrindra ny vinany maitso dia mazava ho azy fa tsy maintsy fomba fitantanana miainga ny fotony no apetraka ary zay dia hoe manamafy ny tena atao hoe fitsinjaram-pahefana ny zavatra nisy teto dia fitsinjaram-pahefana pokaty ary ataoko hoe tendrombolitra fotsiny satria mazava be hoe 5 isanjato ny teti-bolam-panjakana dia tantanany foibe ny ray faingo 5 zany averiko tsara hoe ny ray faingo 5 isanjato no zarain'ny faritra 20 ny 3 faingo 5 isanjato zany no zaraina amina commune Amanarivony zay no ahitantsika hoe tsisy fampandrosoana tanteraka amin'izany ary niteraka tsy fitoviana fitantanana teo amin'ny samy malagasy zany ary teo amin'ny faritra samihafa zay tsy fanavakavahana zay tsy fanaovana ny hoe zanak'ala hafa ny tsy fitsinjarana vilana no apetraka ao anatin'ny hoe fitondrana mifototra any amin'ny malagasy ary mametraka azy mihitsy ho olona manana ny hasiny manokana fa tsy olon'olom-poana olona anoratra ny tantara ary anoratra mihitsy ny tena atao hoe fampandrosoana araka ny maizy azy araka ny fahatsapany azy any no rafitra politika arahana teti-bola ho apetraka maitso fampandrosoana tsy maintsy miainga amin'ny tontolo iainana ny rano sotro madio no tena fahasalamana ny tany mamokatra sy ny fahaizana manaja azy mampanakare asin'ny Madagasikara iasa ho an'ny firene ny fampandrosoana tsy maintsy miainga amin'ny tontolo iainana ny rano sotro madio no tena fahasalamana ny tany mamokatra sy ny fahaizana manaja azy mampanakare asin'ny Madagasikara iasa ho an'ny firene asin'ny Madagasikara asin'ny Madagasikara mitondra fijery sy fiaina mahova asin'ny Madagasikara asin'ny Madagasikara ho maitso mavana ny tanindrazana